Vatsimpana etnineny Ratovelo Jacqueline. Isaorana ny Andriamanitra izay nanome antsika fandresena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Ivavaka isika Tompo. Mandohalika sy miankohaka mpanajana ary ampanetretena tanteraka eo ambany fahasoavanao izay zanakao asan'ny tananao mba hiarahabanao ry Andriamanitra ray zanaka fanahy masina. Idera sy ankalaza ary anome voninahitra ambony indrindra ho anao ihany koa satria masina loatra ianao. Ianao lay mpanjaka ny mpanjaka, tompon'ny tompo, ianao lay manana ny fahefana feno any an-danitra any ka hatraty an-tany. Makasitraka indrindra izay tompo malala noho ny fitiavanao sy ny famondram-ponao. Mbola nanomezanao anay indray ny maraina vaovao feno fahazavana, ny rivotra madio ihany koa nomenao mba hiainanay. Misaotra ihany koa fa mbola notafianao hery sy tanjaka fahasalamana izahay, ahafahanay indray miatrika ny voninahitrao amin'izao fotoam-bavaka masina izao. Ary koa andrenesanay ny teny maminao Tompo, ampianatra anay, anoro lalana anay amin'izay rehetra tokony izoranay araka ny sitraponao. Ko mangataka ny indrafonao lehibe zay Tompo, pametezana dio anafaka ny fahotanay rehetra amin'ny alalan'ny rasonao, ary zay rehetra tsy mampifantoka anay ka tsy ahitanay ny voninahitrao Jesosy, dia mba ampiteo dory ary levony any amin'ny farimy rehetra afo, tsy anakery tsy anapahefana aminay tsirairay avy. Mba ahafahan'ny fanahy masinao hitoetra ao anatinay, anampy anay andray tsara sy hitahiry izany afatrao izany ao am-ponay, ary koa ho ampiarinay eo amin'ny fiainanay sy ho zarainay amin'ny manodidina rehetra anay araka ny sitraponao. Dia mitenena Tompo fa vonona izahay andresy ankatoy ny teninao. Amin'ny anaranao masina sy manan-kerevany Nazareta Tompo malala no anaovana izany vavaka izany. Amen. Dia mbola hafaly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo ry havana, ary faly ihany koa manonona ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompontsika, ary ny fampiraisana avy amin'ny fanahy masina. Amen. Ny teny angalantsika fampahirezana ry havana androany dia izay hitantsika eo amin'ny bokin'ny Genesisy. Bokin'ny Genesisy toko faharoa amby telopolo ny andininy fahadimy amby roapolo ka hatramin'ny fahasivy amby roapolo. Bokin'ny Genesisy toko faharoa amby telopolo ny andininy fahadimy amby roapolo ka hatramin'ny fahasivy amby roapolo. Ho vakitsika izany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompon'ny teny. Dia Jakoba irery no sisany toetra teo, ary nisy lehilahy anankiray nitolona taminy ambara-pahazavan'ny andro. Ary rehefa hitany fa tsy naharesy azy izy, dia notendreny ny fotopeny ka dia nivika ny fotopeny Jakoba raha mbola nitolona taminy izy. Ary hoy izy, avelao aho andefa efa mazava ratsy ny andro. Fa hoy kosa Jakoba, tsy avelako andeha ianao raha tsy tahinao aho. Ary hoy izy taminy, iza moa no anaranao? Dia hoy izy, Jakoba. Ary hoy indray izy, tsy atao hoe Jakoba intsony ny anaranao fa Israely, satria efa nitolona tamin'Andriamanitra sy tamin'ny olona ianao ka nahery. Amen. Izany andinin-tsoratra masina izay ho avy novakitsika teo izany irery havana, no andeha angalantsika fampahirezana amin'ity alarobia maraina ity. Inona tokoa moa izany nahatonga ny Jakoba hitolona amin'ity lehilahy ity ka nitenenany hoe tsy avelako andeha ianao raha tsy tahinao aho? Ny antony ry havana dia satria tena nangetaheta fatratra tokoa Jakoba azo fitahiana izay nampananterana azy, kanefa fantany koa fa tsy ho azo moramora izany, dia izany nahatonga azy nitolona nandritry ny alina ray manontolo. Ka na dia niteny aza ilay lehilahy hoe efa mazava ratsy ny andro, fa avelao aho andeha, dia namaly kosa Jakoba nanao hoe tsy avelako ianao raha tsy tahinao aho. Tena naniry fatratra tokoa Jakoba azo ilay fitahiana, ary izany no niaretany nitolona ela dia ela tamin'ity lehilahy ity, izay tsy iza akory fa Andriamanitra izay miseho amin'ny endrika olona ary nofo. Ary nandritra ny fotoana nitolomany nataony tamin'Andriamanitra, dia nampaherezan'Andriamanitra tokoa Jakoba, tena nahery. Kanjo no leve dia notendren'Andriamanitra ny fotopeny Jakoba ka nivika. Ny antony ry havana dia tsy hoe akory tsy tian'Andriamanitra izy na tian'Andriamanitra ampahoriana, fa tiany kosa ho fantatra Jakoba tsara mihitsy fa tsy mahazo mandeha amin'ny heriny tenany ny olona rehetra. Tsy maintsy mitoky sy miantehitra tanteraka amin'Andriamanitra mandrakariva. Tao anatin'ilay tolona nandritry ny alina koa dia nitarika fiovana tanteraka satria tsy natao hoe Jakoba intsony ny anaran'i Jakoba, izay anarana mifono hevitra hoe lehilahy mpamitaka fetsifetsy,
fa natao kosa hoe Israely izay midika hoe nitolona amin'Andriamanitra. Tsy tian'Andriamanitra hipetrapetra-potsiny tokoa mantsy isika olona ry havana, fa mba tiany koa isika azoto hitady azy ka mba azahoantsika fitahiana sy fahasoavana. Ary zany tsy vitan'ny vavaka vetivety fa vavaka mandritry ny alina ray manontolo mihitsy mandra-pahazon'ilay fitahiana izay tena lokatsahin'ny fatratra. Isika rehetra koa ry havana dia inona fa samy mba te hahazo fitahiana sy fahasoavana avy amin'ny Andriamanitra avokoa. Kanefa raha jerena ilay teny ery ambony hoe Jakoba irery no sisany toetra teo, izany hoe tena nahavita nitolona irery mihitsy Jakoba, fa tsy mba nitady olo-kafa izany izy anatanterahany ilay vavaka nandritry ny alina. Ny tompo ry havana dia maniry fatratra tokoa mba hitantsika ho mpandresy irery, izany hoe tiany ampandresena irery isika vao ampahitan'ny olona manodidina antsika rehetra izany fandresentsika izany. Jakoba raha nitolona irery nandritry ny alina ray manontolo, tsy nisy nahita azy nanao izany vavaka ela be izany afa-tsy Andriamanitra irery ihany. Ary izany no tena zava-dehibe ao anatrehan'Andriamanitra ry havana. Tsy mila ho hitan'ny olona isika mivavaka maharitra, tsy mila ho hitan'ny olona isika na raha manao vavaka fifadikanana, fa izy no mahita antsika dia izy no mampandresy antsika. Araka ny teny izay voasoratra ao amin'ny Matthieu 5:9 manao hoe fa ianao kosa raha mivavaka dia midira ao amin'ny efitranonao, ka rehefa voarindrinao ny varavaranao dia mivavaha amin'ny rainao izay ao amin'ny mangingina, ary ny rainao izay mahitanao ao amin'ny mangingina no hamaly anao. Izany no sitrapon'Andriamanitra ry havana, ary izay no fomba tena tiany hampandresena antsika. Tiany hampandresy eo amin'ny tokantranontsika isika aloha, izany hoe tiany tompo mihitsy iseho amin'ny Jerosalema antsika aloha ny fifankatiavana, ny fanetretena, ny fandeferana, ny fifanajana, ny famindrampò sy ny famelan-keloka. Ary izany rehetrarehetra izany dia tiany tompo tokoa hiainantsika isanandro ao amin'ny tokantranontsika ao. Ny fandresena tokoa mantsy ry havana dia miatomboka amin'ny tenantsika aloha, avy eo vao amin'ny Jerosalema antsika, ary avy eo izay vao eo amin'ny manodidina antsika rehetra tokoa. Jakoba koa dia niaritra nitolona irery mba nahatratrarana izany tanjony izany. Koa isika ry havana afaka mba manao toa azy koa ane isika, tsy mitady olona fa tonga dia mitolona mivavaka irery mba azahoantsika fandresena tahaka azy. Ary ny tompo dia tena tahitaizantsika mihitsy androany, satria tiany isika ry havana mba hitady fandresena eo amin'ny Jerosalema antsika aloha, mba ho afaka hijoro vavolombelona ao voalohany indrindra, mba tsy ho maizina pototry ny mazava ny tokantranontsika. Izany hoe atomboka eo amin'ny tokantranontsika aloha ny ady sy ny tolona ra-panahy dia tsy maintsy mandresy isika, ary izany dia tsy maintsy ho hitan'ny olona rehetra manodidina antsika koa rehefa avy eo, satria tsy ho takona feniny eo amin'ny lafim-piainantsika ray manontolo mantsy ny fandresena marina izay azontsika. Avy eo indray dia notendren'ny tompo ny fotopen'i Jakoba, fa ny aretana izany na dia nahitaina mafy azy, satria te handresy izy, te hahazo fitahiana izy, te hahita fiovana eo amin'ny fiainana izy. Isika rehetra koa ry havana tsy misy fanaperana isika na dia iray aza, ko andeha re hiezaka hitady fiovana koa isika eo amin'ny fiainantsika. Mety zavatoko, mety eo amin'ny vadintsika izany, mety eo amin'ny zanakitsika izany, mety eo amin'ny asa fivelomantsika izany, mety eo amin'ny mpiray-tampo amintsika, eo amin'ny mpiara-mivavaka amintsika ihany koa, ho amin'ny mpiray-tanàna amintsika. Eny amin'izay izay hitantsika rehetra fa mila fiovana. Tandremo anefa ry havana sao tsy maharitra mivavaka isika, koa rehefa elaela dia tsy mahita fiovana, dia hiteny isika hoe afa-po ao Jesosy raha tsy mitondram-bavaka ao dia diso teo anatrehanao, fa izy mihitsy no efa mafiatoka, tsy mety ala amin'ny fahazarany ratsiny rehetra. Vizaka ao Jesosy tsy vitako intsony. Eny marina dia marina tokoa, fa mety malaina iova tokoa ilay olona izay entintsika mivavaka, kanefa koa ry havana tadidio fa mety nataon'i Jesosy Kristy mihitsy izany mba hitany hoe atraiza ny fitiavantsika, atraiza ny faharetantsika mitondram-bavaka ny hafa. Andriamanitra ny ry havana ka azadino hoe fa zanak'Andriamanitra ny Jesosy Kristy tompo ry havana. Tsy nanotona Jesosy tsy nanaparatsiana Jesosy kanefa dia nanetry tena ambany dia ambany, tsy reraka, tsy nety sasatra, fa nivavaka, nifona, nangataka famindram-po antsika isanandro teo an-tanakavanan'Andriamanitra ray.
ko andeha re mba ezaka koa isika tsy hanao vavaka mora afa-po ka ireo izay entisika mbavaka tsy miova kory dia ilaza fa vizaka isika tandremo ry havana tandremo satria tetika andeha devoly antsika daholo zany rehetrarehetra zany mba tsy hivavahantsika kanefa azadino fa ny vavaka ry havana manova zavatra ary na hoela na hoaingana dia tsy maintsy hifanena amin'ireo olona izay nentintsika mbavaka Jesosy ary amin'izay fotoana izay tsy maintsy hidaraboka ihany koa eo anatrehan'i Jesosy izy ho andeha ary tsy hijanona amin'ny tolona mbavaka tahaka an'i Jesosy isika mba handresentsika sy ahitantsika fiovana tanteraka eo amin'ny fiainantsika eo amin'ny ankonantsika ary eo amin'ny manodidina antsika rehetra izay nentintsika mbavaka ka raha miantso an'i Jesosy Kristy amin'ny fotorotoro sy ampinoana tokoa isika ka ilaza hoe Jesosy iny vadiko iny iny zanako iny iny havako sy namako iny mba jereo Jesosy dia mba hovay tahaka ny nanovana ho an'i Saoly dia minory havana fa tsy maintsy hovainy Jesosy izy amin'ny fotoana izay mahamety azy fa mila kosa isika manana faharetana fotsiny amin'ny fitondran'Andriamanitra ny tompo ry havana tsy tara izany tsy tara Andriamanitra fa tiany isika hifikotra aminy amin'ny alalan'ny vavaka mandrakariva ka tsy reraka tiany isika hifamatotra amin'ny foana fa tsy hiala amin'ny mihitsy ninona zavatra miseho eo amin'ny fiainantsika tahaka izany eny nanaovany Paoly ry havany Paoly dia nangataka intelo ny sesy mihitsy ny teny tamin'ny tompo hoe tompo mba esory amiko ity tsilo ity kanefa ny tompo dia namaly azy ka nanao hoe ampo anao ny fahasoavako fa ny heriko dia tanterahana amin'ny fahalemena ny tompo ry havana hainy zavatra rehetra ny tompo fa raha nandany Paoly kosa izy teo dia tsy hoe sanatria fahalozana akory fa tena fantany fa zay ny mahasoan'ny Paoly isika koa ry havana aoka mba tsy mora kivy isika aza manamely tena koa raha toa ka tsy mahazo valim-bavaka na ela vao mivaly ny vavaka fa manana ny anton'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra izay ataony tsy hitondra loza akory tsy hitondra loza akory sanatry ny vava fa hitondra kosa soa sy fiadanana ho antsika hitondra fandresena tanteraka ho antsika ihany koa ny voninahitra eo an'Andriamanitra irery ihany amen hivavaka isika mankasitraka mankatelina indrindra tompo malala satria tsapanay tokoa fa tena mbola tia hanamboatra anay indray ianao androany tia hanintsy lalana anay indray ianao androany tia hampianatra anay indray ianao androany lalàna marina tokony alehanay araka ny sitraponao mba azahoana ilay fitahiana izay nampanantenanao tahaka nataonao tamin'i Jakoba betsaka tokoa ny fahadisoa-kevitra mahazo anay tompo malala ary androany dia tia hampafantatra anay tokoa ny sitraponao ianao satria tianao zahay hivavaka maharitra ary tsy hitady olo-kafa zany fa vonona hivavaka irery mba ahitana ifandresena ho an'ny tenanay sy ny ankonanay aloha voalohany indrindra zay vao ho an'ny manodidina anay izay rehetra hoentinay ambavaka tianao koa zahay andeha amin'ny herinay tsy andeha amin'ny herinay tsy andeha amin'ny fahaizanay sy ny fahalalanay fa tsy maintsy hitoky hiantehitra mandrakariva aminao tompo malalo maniry ihany koa ianao tompo ny anananay faharetana amin'ny vavaka tsy ho mora afa-po ka raha vao tsy mahazo valim-bavaka vetivety izahay na tsy mahita fiovana amin'izay zavatra entina iambavaka dia ho kivy ka tsy hanao hivavaka intsony ampafantarinao anay koa androany Jesosy malala fa na dia mahay manao ny zavatra rehetra tokoa azy ianao dia misy zavatra tena tsy omenao anay mihitsy na dia hitalao fatratra tahaka ny Paoly azy izahay fa zay rehetra mahasoa sy mahatsara ho anay ihany no tanterahanao zany rehetrarehetra zany Jesosy no tsy tanterakay tsy fantatray ary tsy takatry ny sainay akory aza angamba Jesosy fa dia nanao zay saim-patanay izahay be dia be ny zavatra nataonay tsy mifanaraka amin'ny sitraponao be dia be ny fiheveranay manohitra ny didinao koa dia lavitra anay tokoa ny fitahiana sy ny sy ny fahasoavana nampanantenanao lavitra aminay ny fandresena satria zava-poana tsinotsinona tokoa ny herinay ny fahaizanay ny ezaka zay ataonay raha toy izay ka tsy miankina sy tsy mitoky aminao Andriamanitra aloha ranom-pahasoavana koa mangataka fifonana tanteraka aminao zay tompo malalo mamindrafo aminay mamelany elokay rehetra sy ny fahadisoa-kevitray izay rehetra nataonay ka nampalahelo anao sy nalatsaka ny ranomasonao dia avelao tompo malala voninahitra ny anaranao dia avelao tompo mifanahy masinao hiasa mahery eo anatinay hanavao sy hanatsara ny ratsy rehetra eo amin'ny fiainanay hanitsy lalana anay tompo ka tanterahana ny sitraponao rehetra
ary toa mba andehananay amin'ny fahamarinana sy ny fahitsiana araka ny sitraponao, mba hahazahoana ifandresena avy aminao sy fitahiana koa nampanantenanao ny olonao rehetra. Amen. Raiso ny tsodranomasina avy amin'Andriamanitra raitsika ry havana. Andriamanitra ny fahasoavana rehetra izay efa niantso anareo izay niantso anareo amin'ny voninahiny mandrakizay rehefa niaritra fahoriana vetivety ianareo, dia izy no hatanteraka sy ampiorona ary ampitoetra anareo, ary izy ihany koa no mbola nintsy lalana ny fonareo ka hanome anareo ny fandresena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika. Ho tanteraka tokoa izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Aleloia. Amen.